Je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi. J'ai besoin de toi. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton amour me rappelle encore, tu es mon seul espoir, Seigneur. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton amour me rappelle encore, tu es mon seul espoir, Seigneur. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton amour me ramène encore, tu es mon seul espoir, Seigneur. Ny zavatra nataon'ny tananao, ny kintana hikotrokoran'andro, ampisehoanao ny herinao. Midera Anao, Andriamanitro, fa lehibe, fa lehibe. Midera Anao, Andriamanitro, fa lehibe, fa lehibe. Raha mitsangatsangana an'ala ka mahare ny hiran'olona sy rivotra mitsoka moramora ary mahita tendrombohitra, midera Anao, Andriamanitro, fa lehibe, fa lehibe. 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 Jesosy Tompo soa, mitondra ahy ao an-danitra. Miondrika aho sy mitsaoka Azy, Andriamanitro, fa lehibe. Midera Anao, Andriamanitro, fa lehibe, fa lehibe. Midera Anao, Andriamanitro, fa lehibe, fa lehibe. Aleloia, aleloia, aleloia. Midera Anao, Andriamanitra, fa lehibe. Aleloia. Ry hava malala ao amin'ny Tompo, lehibe ny Andriamanitra antsika, tsara indrindra Izy, avo indrindra ary tsy takatra heverina. Ilay Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra lehibe. Ilay Andriamanitra tsy miova. Izy irery ihany no tsy miova. Ny olombelona mety miova fa Andriamanitra tsy mba miova. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an! Anio alakamisy faha 28 ny volana mey 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika Jesosy an! Satria araka ny hira teo izay voambara teo an! Noho ny fahalebiazany. ary Izy tsy miova dia eo amintsika zanany mandrakariva ny Tompo rehefa tena ao Aminy isika. Manaova Amen na dia tsy mahita anao ary aho na koa tsy maheno anao. Manaova Amen satria tsara ny Andriamanitra antsika. Voninahitra ho Azy, dera ho Azy. Isaorantsika Azy satria mbola nomeny tombon'andro isika amin'izao andro alina mangina izao mbola afahantsika mivavaka eto. Mbola afahantsika hidera Azy. Mbola afahantsika manatona Azy. Ka hivavaka isika tompoko a, hidera an'Andriamanitra satria Izy ilay lehibe indrindra, Izy ilay tsara indrindra, Izy ilay masina indrindra, angatao ny Tompo tena hanatrika anao, mba tena ny Tompo anie hihaino anao amin'izao fivoriana masina tsy aroroam-paharatsiana izao. Mangataha mihitsy amin'i Jesosy an, hamaly anao, hihaino anao an, ny amin'ny vavaka izay ho ataonao. Satria Andriamanitra marina ny Andriamanitra antsika, Andriamanitra lehibe Izy an, ary mamaly izay mitady Azy. Mamaly izay mitady Azy ny Tompo Andriamanitra antsika. Ka andao ara tompoko a, hiditra ao amin'ny toerana masin'Andriamanitra isika. Hitady Azy isika ao amin'ny toerana masin'Andriamanitra dia ho feno ny fanahintsika rehefa hotraka tena ao amin'i Jesosy Tompo. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao. Midera Anao zay Jesosy a satria tsisy toa Anao. Ianao ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Ianao ilay lehibe indrindra. Ianao ilay Andriamanitra tsy miova araka ny hira teo. Tompo malala ô, tsy misy toa Anao. Enao no nahary anay, asan'ny tananao izay tsirairay avy. Ary tianao izay Andriamanitra ô, f'izahay zanakao no maditra tsy mety mankatò Anao. Izay zanakao no mihodina impiry eo anatrehanao. Ka indreto izay Tompo ô miantso Anao amin'izao andro alina izao, mitady Anao, miverina Aminao, eny ny anatra Anao, anamboaranao anay, ary mivavaka Aminao. Manasa Anao izay Jesosy a, mitongava amin'izao toerana izao Ianao, mitongava amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy Ianao, mangataka ny herinao, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny fitantananao anay tsirairay avy. N'aiza n'aiza Tompo misy ny zanakao izay tonga manatrika eto Jesosy na oviana na oviana no henoy ny zanakao izao fotoam-bavaka izao Jesosy a rehefa malalaka izy Tompo ô ok ianao hamaly azy ok ianao hihaino azy Jesosy a ok ianao Tompo ô hamaly ny vavaka izay ho ataony Jesosy ô Andriamanitra marina sy mahitsy ianao Andriamanitra tsy tia ratsy ianao fa tianao izay ho masina toa anao. Ka mangataka aminao Jesosy ô ka ny ranao soa handrakotra anay tsirairay avy n'aiza n'aiza no misy anay Jesosy. Tompo malala ô, ok Ianao hanendry ny vavanay, ok Ianao hanova anay, hanova ny fisainanay manontolo ary ny momba anay manontolo. Tompo malala ô mangataka ny Fanahy Masinao, ok Ianao Fanahy Masina no hiasa eto, ok Ianao Fanahy Masina no hitarika eto, Koa Ianao Fanahy Masina no hanova, satria Ianao Fanahy Masina no afaka manamboatra anay. Ianao Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka ny anaranao Jesosy andraisanay ny hery sy fahefana, androanay ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafika anay dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asanao izany Jesosy, ary potipotena amin'ny ranao avy Nazareta izany. Miala ny asa maty satana rehetra, potena amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny plasinareo. Miala devoly losifera dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny eny amin'ny plasinareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy nareo, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny tenanay, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly Belzeboba, devoly mpampiady, devoly mpanimba tokantrano, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpanimba asan'Andriamanitra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny eny amin'ny plasinareo, devoly fitenenan-dratsy rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Mafana am raha Jesosy, devoly fahatezerana dorana am raha Jesosy, vavaky ny elo place nareo, devoly mpampiady rehetra dorana am raha Jesosy, vavaky ny elo place nareo, tsy manakery tsy manapahefana, fody roahina am raha Jesosy, fody roahina am raha Jesosy. Devoly mpangalatra fanahy rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, miala amin'ny ankonay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny rà Jesosy, ravakinay eo amin'ny plasinareo, ravana amin'ny rà Jesosy, devoly mpitondra aretina rehetra, potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, miala amin'ny ainareo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny fiainanay, fodoraina amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, devoly mpitondra aretina, efa resy ianareo, ravaravana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, miala devolin'ny accident, fodoraina amin'ny rà Jesosy, devolin'ny accident, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala aminao, miala aminao izany Jesosy a, dorana amin'ny rànao izany, potipotehina amin'ny rànao izany Jesosy, ny asa anatin'i satana rehetra efa resy ianareo, ravaky ny helo ny plasinareo. Miala koa ny devoly aloky fahafatesana, fodoraina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, devoly aloky fahafatesana, efa resy anareo, ravaky ny helo ny plasinareo, potipotena amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, efa resy anareo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravaky ny helo ny plasinareo, potipotena amin'ny ràn'i Jesosy, potipotena amin'ny ràn'i Jesosy, efa resy anareo, Miala ny devolin'i Jezebela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay tsirairay avy, efa resy ianareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala ny devolin'i Sirène, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny plasinareo, efa resy ianareo, miala koa ny fanahy ratsy izay manafika amin'ny alalan'ny écran rehetra, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devolin'ny mpamosavy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny vava ratsy rehetra izay manafika. Fa izay fanaratsiana anay ny ozona tsisy ambiny izany fa potena amin'ny ràn'i Jesosy ny Tompo no mahita rafarafana amin'ny ràn'i Jesosy potipotena amin'ny ràn'i Jesosy ny flèche rehetra efa fahavalo tsy mahakasika anay izany fa efa resy izany dorana amin'ny ràn'i Jesosy ravana amin'ny ràn'i Jesosy ravaky ny helo ny place nareo efa resy nareo ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy dorana amin'ny ràn'i Jesosy ny fanahy mpamitaka rehetra dorana amin'ny ràn'i Jesosy potena amin'ny ràn'i Jesosy ny devoly mpangalatra fanahy rehetra dorana amin'ny ràn'i Jesosy ravana amin'ny ràn'i Jesosy miala ny devolin'ny dragona Tena amin'ny rà Jesosy, rafana amin'ny rà Jesosy, dorona amin'ny rà Jesosy, dorona amin'ny rà Jesosy, rafana amin'ny rà Jesosy, efa resy ianareo, potipotena amin'ny rà Jesosy, potipotena amin'ny rà Jesosy, efa resy ianareo, rafana amin'ny rà Jesosy, rafana amin'ny rà Jesosy, rafana amin'ny rà Jesosy, devoly mpitondra areti-mandringana rehetra, potena amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, efa resy ianareo, rà Jesosy mandravarava, rà Jesosy mandravarava, miala ianareo, ny fanahirahana rehetra, dorona amin'ny rà Jesosy. Fanahirana miendrika biby izany niniana izany dia fodoraina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny tenanay, efa resy ianareo, potipotena amin'ny rà Jesosy, potipotena amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra dia potena amin'ny rà Jesosy, afatotra amin'ny rà Jesosy dia tsy tadiavako ny olona anareo, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny momba anay, potena amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, davako ny helo ny plasinareo, devoly mpangalatra fitahiana rehetra, Devoly mpangalatra fifaliana rehetra fodoraina amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, vavaky ny helo ny plasterina rà Jesosy avy any Nazareta, miala ny devoly ny vazimba, dorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, potehina amin'ny rà Jesosy, miala ny tokantranonay, miala ny asan'Andriamanitra, miala ny devoly ny kalanoro, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, miala nareo ny vavaky helo ny plasinareo, miala ny devoly ny sampy rehetra izay mialokaloka ny tokantranonay, potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy. Vavaka elo ny place-nareo, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, fodoraina amin'ny rà Jesosy, fodoraina amin'ny rà Jesosy, vavaka elo ny place-nareo rà Jesosy avy any Nazareta, fa misaotra anao zay Jesosy, misaotra Jesosy nangatahany rà Jesosy handrakotra anao sy ny ankohonanao raha misy ankohonana ianao ary ny tokantranonao. Mangataka ny rànao zay Jesosy malala ô, handrakotra anay tsirairay avy, handrakotra ny ankohonanay Jesosy aoka ny rànao Tompo handrakotra ny ankohonanay, handrakotra ny tenanay, Handrakotra ny asanao. Rakofy amin'ny ranao Jesosy, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny momba anay tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao Jesosy izay zanakao tsirairay avy, ranao Jesosy, ranao Jesosy aoka handrakotra anay Jesosy a, aoka ny ranao ho manda afo manodidina anay, aoka ny ranao ho manda afo manodidina anay Jesosy a, ny ranao Jesosy a, aoka ny hiaro anay Jesosy a, ny ranao Jesosy a, ranao Jesosy aoka handrakotra anay, handrakotra ny ankohonanay isam-batan'olona, handrakotra ny asanao, handrakotra izao fotoana izao ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy satria Nao ilay Masina, Nao ilay Masina, Nao ilay Masina, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy satria Nao ilay Masina, satria Nao Jesosy ilay Masina, Aleloia, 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 misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra Ray Malala o, misaotra Ray Malala o, voninahitra ho Anao, voninahitra ho Anao, Aleloia, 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 Amen, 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 Amen. Aleloia. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika. Misaotra ny Tompontsika nanafaka antsika tsirairay avy an. Mety nahatsiaro ho maivana ianao izay an, amin'ny toerana misy anao an. Misaotra antsika lehibe ny Tompo Andriamanitra antsika. Aleloia. Tonga amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Alohantsika hivavaka ihany rehefa avy eo satria izay no hihaonantsika amin'Andriamanitra eto. Hiresaka amin'Andriamanitra isika. Izay no ataontsika satria izay ilay fotoam-bavaka, ny fihaonantsika amin'Andriamanitra antsika izany. Amen. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Filipiana. Filipiana toko fahefatra, dia horaisintsika ny andininy fahefatra ka hatramin'ny andininy fahafito ihany. Bokin'ny Filipiana toko fahefatra, andininy fahefatra ka hatramin'ny andininy fahafito ihany no horaisintsika. Novakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Filipiana toko fahefatra, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafito ihany. Io izany no teny tonga amintsika anio izany. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Hoy indray aho, mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo, efa akaiky ny Tompo. Aza manahy na amin'ny inona na amin'ny inona. Fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana no ho entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Amen. Aleloia, aleloia. Tsara be ilay tenin'Andriamanitra. Tsara daholo ny tenin'Andriamanitra anaty Baiboly an. Mampahery avokoa ary tena mampieritreritra ary tena mampiova rehefa tena vonona antsika hihaona amin'i Jesosy. Eto izany ny tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika anio an, dia fampaherezana lehibe ho antsika izany. Miteny amintsika izany ny tenin'Andriamanitra ny hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Amen. Ry havana, miteny tena Andriamanitra hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Ahoana moa izany hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo izany? Vitantsika ve izany? Mahavita an'izany ve isika? Itsika nofo ihany, indraindray itsika reraka. Matoa ny teny tonga dia tanteraka antsika izany io. Na eo ny olana, na eo ny lalana sarotra, dia ilay fifaliantsika dia ao amin'ny fanahy. Amen. Fifaliana ara-panahy no voambara eto. Ny nofo mety reraka ihany, fa ny fanahy dia tokony ho faly, mifaly ao amin'ny Ray. Aleloia, aleloia. Izay ilay hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Aleloia. Ao amin'ny Tompo isika no mila mifaly, ao amin'ny Tompo. Ao amin'ny Tompo Andriamanitra antsika, isika no mila mifaly. Hoy indray aho, mifalia. Amen. Izany hoe tokony hanana fiadanana ny fanahintsika. Satria ny fanahintsika no ho any an-danitra. Ny fanahintsika no ho any an-danitra. Andininy fahadimy. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Efa akaiky ny Tompo. Amen. Eto izany dia misy toetra tokony ananantsika zanak'Andriamanitra. Tokony hahay handefitra isika. Amen. Tokony hahay handefitra isika. Satria manambara ny Tenin'Andriamanitra hoe aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Amen. Misy fandeferana ao. Itsika tokony tena hoe hanetry tena. Satria ny olona tsy mahay mandefitra dia mbola toe-tsain'ny nofo sy izao tontolo izao izany. Fa rehefa ao amin'ny Tompo isika dia mahay mandefitra. Jerevo ny fandeferan'i Jesosy. Jerevo ny fon'ny Tompo. Raha mahafantatra tsara ny tantaran'i Jesosy Tompo ianao dia fantatrao tsara angamba ny fandeferany. Ny Tompo dia be fandeferana ary be famindram-po, dia tokony isika ho toa an'i Jesosy Tompontsika ihany koa. Mazava tsara ny teny hoe aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Tokony ho fantatry ny olona izany ianao na izaho fa hoe mahay mandefitra. Amen. Tokony ho fantatry ny olona isika fa mahay mandefitra. Zava-dehibe izany. Fa tsy haiko re iny, iny mpanompon'Andriamanitra iny an, dia tena tsy mahay mandefitra mihitsy, ry havana. Eto ny teny dia tonga amintsika hoe aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Amen. Mila mahay mandefitra isika. Mila mahay mandefitra isika. Dia ny toeniteny dia hoe, Efa akaiky ny Tompo. Amen. Efa akaiky ny fiavian'i Jesosy. Raha efa akaiky ny fiavian'i Jesosy an, dia tokony hiomana isika, tokony hitandrina isika. Izay ilay hoe mila fandeferana tsika izany, mila tsika mahay mandefitra araka ny tenin'Andriamanitra eto. Ao izany hoe mila mifaly isika mandrakariva satria tsika mandalo ihany ety, fa any an-danitra no tanjontsika. Ary mifaly ao amin'ny Tompo aho. Izay ilay fifaliana fa tsy akory hoe hanomboka hoe hanao fiainana izao tontolo izao dia hiaraka hifalifaly amin'ny fahadalana eny. Tsia, tsy any mihitsy. Fa fifaliana ao amin'ny Tompo. Amen. Fifaliana ao amin'ny Tompo. Ny tenin'Andriamanitra eto. Mifaly ao amin'i Jesosy fa tsy mifaly amin'ny fahadalan'izao tany iainantsika izao. Eo ihany koa izany avy eo hoe Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Amen. Mila antsika mahay mandefitra. Mila antsika fantatry olona mihitsy hoe mandefitra iny olona iny. Mafy ny mahazo azy fa tena mandefitra izy. Izay ilay ao amin'i Jesosy izay. Izay ilay ao amin'i Jesosy izay. N'inon'inona ataon'olona anao dia tokony hay handefitra isika. Izay ilay zanak'Andriamanitra izay. Fa tsy akory hoe za kosa aloha tsy hanaiky mihitsy fa hamaly aho. Za ve dia hangina fotsiny amin'izao? Na tonga dia hoe avy eo dia miteny ery hoe hay i Rami mantsy ohatr'izao. Mila antsika tena mahay mandefitra. Avelao ny olona hanao izay tiany atao fa mandefitra isika. Ny Tompo no mahita ny fandeferantsika. Satria mazava be mihitsy ny tenin'Andriamanitra eto manambara hoe aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Misy izany ao an, hahita mihitsy ny amin'ny fandeferantsika izany. Amen. Hitan'ny olona izany ny fandeferantsika. Hitan'ny olona io. Fa raha ohatra ka hoe tsy mandefitra isika, ka raha hoe mamaly an'izay olona rehetra manao ratsy antsika, dia tsy mitovy amin'ny toetran'ny Tompo izany isika. Amen. Efa akaiky ny Tompo. Amen. Efa akaiky ny Tompo ka tokony tena hoe Handefitra isika, tokony hifaly ao Aminy isika, ary indrindra izany tena hoe hiandry an'i Tompo satria efa akaiky Izy. Andininy fahenina, Aza manahy na amin inona na amin inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin fisaorana no entinareo manambara ny fangatahinareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Amen. Eto izany dia ny tenin'Andriamanitra dia tonga hoe aza manahy. Eo aloha izany voalohany indrindra aloha. Aza manahy. Ilay aza manahy dia nampian'ny tenin'Andriamanitra mihitsy hoe na amin'ny inona na amin'ny inona. Amen. Izany hoe na inona na inona na inona problème misy eo amin'ny fiainanao, na inona na inona na inona lalana alehanao, satria mazava be ny teny an, hoe na inona na inona, dia tokony izany isika tena hahatsapa tsara mihitsy hoe tokony tsy hanahy, amen, moramora ny miteny amin'ny maha nofo, tadidio izay, Moramora ny miteny amin'ny maha nofo an, fa ny pratiquer azy, hi pratiquer an'izany an, dia sarotra amin'ny nofontsika izany. Sarotra amin'ny nofontsika izany. Izay ilay hoe tsy maintsy miaina ara-panahy isika. Tsy maintsy miaina ara-panahy isika. Ka tokony izany isika tena hoe tsy hanahy. Tokony tsy hanahy izany isika araka ny teny eto. Ny teny eto dia tonga amin'ireo mpiray tampo ao amin'ny Tompo moa izany, amin'i Paoly izay mipetraka ao Filipina izany. Dia tonga amintsika koa ankehitriny satria isika dia zanaky ny Tompo ihany koa. Dia eto izany tokony tsy hanahy izany isika na amin'inona na amin'ny inona. Inona no problème misy amin'ny fiainanao, ianao no mahalala. Inona no mankarary ny fonao, mety mitomany ianao amin'izao ora sy fotoana izao hatramin'ny mahatsapa eto misy olona tena anatin'ny alahelo, anatin'ny olana. Mahatsapa an'izany aho eto, mahatsapa an'izany ny fanahiko. Na inona na inona problème misy amin'ny fiainanao dia aza manahy. Aza manahy hoy ny tenin'Andriamanitra eto an, izay tenenin'i Paoly Apostoly an, na amin'ny inona na amin'ny inona. Nefa misy tohiny tsy maintsy ataontsika. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana, hatreo aloha izany, fa aoka izany ny fivavahana sy ny fifonana, izany hoe tsy manahy izany isika aloha dia miampy izany anefa ny vavaka, mila mivavaka, mila mivavaka, mila mivavaka amin'ny Ray izany, ary miampy fifonana, mila mifona amin'Andriamanitra, izay zany vao complet izany ireo, mila mifona amin'Andriamanitra, dia fanampin'izany dia mbamin'ny fisaorana, aleloia, aleloia, mila misaotra ihany koa tsika an'Andriamanitra, dia ny tohiny dia hoe no hoentinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Amen. Izay izany ilay izy. Na inona na inona zavatra misy amin'ny fiainanao, na inona na inona zavatra misy amin'ny fiainako, dia ny vahaolana dia mazava tsara ny tenin'i Paoly Apostoly eto hoe aza manahy, aza manahy, fa mila izany ataontsika ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana hoentintsika eo anatrehan'Andriamanitra manambara ny fanahintsika izany. Hoentiny ao amin'ny Tompo izany ny zavatra rehetra. Dia tokony tsy hanahy isika, fa tokony mifaly mandrakariva ao amin'ny Tompo isika, satria ny Andriamanitra antsika lehibe, araka ny hira teo hoe Dieu fidèle, il ne change pas notre Père. Mazava tsara ny hira, Dieu fidèle tu ne changes pas. Izay ny titre an'ilay hira. Tsy mba miova Andriamanitra, ary Izy rehefa tia dia tia hatramin'ny farany. Izy tsy hanary mihitsy ny asan-tanany. Izy tsy hanary mihitsy ny zanany. Ka na inona olana misy amintsika, na inona lalana alehantsika, dia mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo, mifalia foana ao Aminy, ary aza manahy. Nefany ampiaraho amin'ny vavaka, mila mivavaka, mila mifona ary miaraka amin'ny fisaorana an'Andriamanitra no entintsika manambara ny fangatahantsika amin'Andriamanitra, ny amin'ny fangatahantsika. Nefa aoka ho fantatsika tsara zavatra angatahantsika, fa aza mangataka tahaka an'izao tontolo izao hoe, Tompo ô omeo villa be aho, na omeo tomobile luxe be aho. Ry havana mila mitandrina isika, satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia tsy ho an'ny zavatry ny tany, ity tany ity dia ho rava sy ho potika mandalo ihany, fa itsika dia ho any an-danitra raha vonona ho any an-danitra ianao manaova amen amin'ny toerana izay misy anao. Manaova amen amin'ny toerana izay misy anao raha vonona ho any an-danitra ianao. Fa ity tany ity dia ho rava, ho potika ity tany ity. Ary izay eto amin'ny tany eto dia fantatsika tsara fa mijanona eto amin'ny tany eto ihany, ary ho foana avokoa ny zavatra rehetra eto amin'ny tany. Ny Tenin'Andriamanitra manambara mihitsy hoe ny lanitra sy ny tany dia ho levona, fa ny teniko tsy mba ho levona. Amen. Ny Tompo no niteny an'izany teny izany. Ny lanitra sy ny tany dia ho levona, fa ny teniko izy tsy mba ho levona. Ndao jerentsika anie ny tenin'Andriamanitra izay amin'ny bokin'i Marka izay an. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina. Marka toko faha-13 andininy faha-31. Jesosy no niteny eto. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany. Marka toko faha-13 andininy faha-31. Ny lanitra sy ny tany dia ho levona, fa ny teniko dia tsy mba ho levona. Amen. Hitanareo izany? Mazava tsara mihitsy a. Ny lanitra sy ny tany, hoy Jesosy, hoy Jesosy Tompo a, dia ho levona, ho levona izany. Ny lanitra hitantsika ery ambony ery a, ity tany ity koa. Oh Seigneur. Ho levona ity tany hitantsika ity koa. Ny toerana misy anao, ny fanananao, ny momba anao rehetra, mombamomba ny amin'ny ao anatin'ny tranonao, ohatra za mahita ny ato anatin'ny tranoko ato koa, dia ho levona zany, ho levona, ok tsika tsy hifikitra amin'ny zavatry ny tany, fa ny teniko hoy ny Tompo dia tsy mba ho levona, amen, ny tenin'Andriamanitra tsy mba ho levona, fa ny lanitra sy ny tany ho levona, satria hiova tany vaovao sy lanitra vaovao izany, izay ny Jerosalema vaovao avy any an-danitra. Ka tokony tsika tsy hangataka zavatra tahaka an'izao tontolo izao mihitsy, tsy tahaka ny olon' izao tontolo izao mihitsy. Tokony tsy hangataka zavatra tahaka ny olon' izao tontolo izao isika. Velontsika ry am-bokin'ny Filipiana hamaranantsika ny tenin'Andriamanitra. Dia ny faran'ny teny dia hoe andininy fahafito Filipina, Filipiana azafady, Filipiana toko fahefatra. Ary ny fiadanana, Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Amen. Eto izany dia rehefa mankatò an'i Tompo isika, manaraka ireo teny ireo isika, izany hoe raha rehefa mifaly isika mandrakariva ao amin'ny Tompo ary koa mandefitra, mandefitra, tena mandefitra izany amin'ny olona rehetra, fa tsy hoe akory hoe hay ny namako ihany ny andeferako, ny ato an-tokantrano tsy andeferako, na iry ihany ny andeferako, dia nefa ny ery ambadika ery masiaka be, tsy izany mihitsy, mila mandefitra amin'ny olona rehetra, rehefa manao izay izany tsika ary mahatsapa tsara fa efa akaiky ny Tompo ary tsy manahy na amin'inona na amin'inona fa mitondra izany ny vavaka antsika eo anatrehan'ny Tompo miampy fifonana ary fisaorana anambarantsika izay angatahantsika amin'Andriamanitra antsika izany. Dia ny fiadanan'Andriamanitra izany izay mihoatra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hatreo-tsika izao, ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, ry havana, jerevo ny fahalalana ambonin'ny tany, efa lasa lavitra, tena lasa lavitra, jerevo anie ny ety ampitan-dranomasina ho anao izay mipetraka aty ampitan-dranomasina, fa nareo Madagasikara mety misy mahita, mety misy koa tsy mahita, ny amin'ny momba zavatra miseho ety ampitan-dranomasina. Efa lasa lavitra loatra ny amin'ny intelligence artificielle. Tena lasa lavitra loatra. Izany hoe ny fahalalan'Andriamanitra mihoatra lavitra noho ny zavatra rehetra. Ny zavatra rehetra. Dia hiaro izany ny fontsika, manaova amen. Hiaro ny fontsika. Hiaro ny fontsika ny Tompo Andriamanitra antsika. Izy ilay Dieu fidèle izay hira teo, ary Izy ilay Andriamanitra mahagaga izay hira teo. Izy no hiaro ny fontsika. Raha misy olana ianao, n'inon'inona zavatra miseho fiainanao dia hiaro anao ny Tompo Andriamanitra rehefa tena ao Aminy ianao. Ary miampy ara hoe sy ny hevitrareo, ny hevitra antsika koa izany, anatin'ny saintsika ao, ny hevitra antsika ao, ny Tompo Andriamanitra antsika no miaro antsika amin'izay. Ao amin'i Kristy Jesosy. Aleloia, aleloia. Andriamanitra antsika no miaro antsika. Izy no mitantana antsika ka tokony tsy hanahy mihitsy isika rehefa ao amin'i Jesosy. Ry havana, hivavaka isika. Hidera Azy hisaotra Azy sahady ny amin'ny teny mamy izay nomeny antsika anio. Satria Andriamanitra tsara ny Andriamanitra antsika ary tsy misy toa Azy. Izy ilay mandrakizay doria, Izy ilay tsy miova ka tokony antsointsika mandrakariva ilay Andriamanitra antsika. Tokony hifaly ao aminy foana isika. Hivavaka antsika tompoko a, hidera Azy, hankalaza Azy. Afaka mandohalika ianao a, mangataka amin'i Jesosy a, ny famindram-pony a, mba tsy hampanahy anao na amin'inona na amin'inona. Afaka mandohalika ianao. Izay afaka mandohalika. Fa raha tsy afaka mandohalika moa ianao an, ny Tompo no mahita ny tsy fahasalamanao an, dia ny Tompo hamindra fo aminao. Hivavaka isika tompoko, mitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy an, amin'izany teny mamy izay nomeny antsika anio izany. Handohalika isika tompoko, izay afaka mandohalika. Ataovy ny vavakanao, ataovy ny vavakanao, aza manahy hoy ny Tompo an, na amin'inona na amin'ny inona, ka raha ohatra ka nanahy ianao, raha niasa loha foana ianao, raha tsy mety tsapanao hoe ho afaka mihitsy ny problème anao, fa tsy hitanao intsony izay atao an, dia manomboka anio an, dia araho ny teny, ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika teo an, dia afaka averinao vakiana ny teny an, dia afaka hoentinao amin'ny vavaka izay ataonao manokana eo amin'ny Tompo. Hivavaka isika tompoko, mitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy Tompo. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izahay. Misaotra Jesosy an, satria Jesosy an, Ianao tokoa no ilay Andriamanitra. Ianao rery ihany Jesosy an, no mahafaly ny fanahinay. Ny nofonay Jesosy an, mety reraka, mety reraka Jesosy nofonay, satria Jesosy an, nofy ihany izahay. Fa ny fananay kosa Jesosy an. Dia miteny aminay ny teny anio hoe, Mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Tompo ô, indreto izay Jesosy a, hifaly ao Aminao. Tompo malala ô, mamindrà fo aminay Ianao, raha ohatra Jesosy tsy nahay nifaly izay fa mimenomenona foana Jesosy. Eo koa Jesosy ny fahatezerana, eo koa Jesosy a, ny amin'ny tsy fankatoavana, eo koa Jesosy a, ny amin'ny tsy fahatanterahanay tsirairay avy, Ianao Tompo no mahalala ny momba zanakao tsirairay avy Jesosy, n'aiza n'aiza misy ny zanakanao. Tompo ô, mamindrà fo Ianao amin'ny zanakanao tsirairay avy izay manatrika ato Jesosy. Amboary Jesosy a, ny tsirairay avy. Mamindrà fo Tompo ô, ny amin'ny vavaka izay ataon'ny tsirairay avy Jesosy satria tsy may manam-pifaliana izay. Mimonomonona foana izay Jesosy a, tahaka an'ireo zanak'Israely. Dia mampalahelo anao izany Ray malala o. Malahelo anao Ray malala noho ny toetranay ka mifona aminao izay. Mifona aminao izay Ray malala, noho ny avy amin'ny fimonomonomanay, noho ny avy amin'ny tsy fahatokisanay, noho ny avy amin'ny fahadalanay, dia tsy mahay mifaly izahay. Tsy mahay mionona izahay amin'izay sahaza ho anay. Mamindrà fo Jesosy ô, mamelà heloka amin'ny asan'ny tananao. Tompo malala ô, ifonanay aminao koa satria tsy mahay mandefitra izay Jesosy. Impiry izay no tsy mahay mandefitra Jesosy a, ka mifona Jesosy. Mifona Tompo ô, satria Jesosy a, impiry izay no tsy mahay mandefitra Jesosy, mamelà anay. Mamelà Jesosy ny toetra ratsinay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay Yeshua Mashiach, mba hiandefitra. Amboary ny toetranay tsirairay avy, mba hanana toetra toa Anao. Ahy handefitra toa Anao Jesosy a! Satria Jesosy a! Ianao dia nandefitra foana Jesosy na mafy ara Jesosy nanjo Anao. Ka mamindra fo aminay Ianao. Mba ahaizanay mandefitra Jesosy amin'ny olona rehetra rehetra araka ny teny izay voarainay anio. Tompo malala o! Mamindra fo aminay Ianao. Amboary izay. Amboary ny fiteninay tsirairay avy. Amboary ny fombafombanay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao ny molotray. Sasao amin'ny ranao ny lelanay. Mba hiteny toa Anao izahay. Hanam-pahandeferana Jesosy. Ary hahiteny izay sitrakao irery ihany. Hanetry tena ambany dia ambany i Jesosy ho toa Anao. Jesosy Tompo ô, diovy koa Jesosy ny sofinay, izay norenesinay tsy araka ny sitraponao, aoka Ianao hanadio ny sofinay. Mba aizanay mihaino zava-tsoa ho Anao. Mba aizanay mihaino ny Teninao, Jesosy ô. Mba aizanay mihaino zava-tsoa avy Aminao, Jesosy. Mba aizanay mankatoa Anao, Jesosy. Tompo malala ô, diovy koa Jesosy ny masonay, mba hijery mahitsy toa Anao. Hibanjina Tompony any an-danitra satria Jesosy a, mazava ny teny izay voarainay teo fa ny lanitra sy ny tany dia ho levona fa ny teninao dia tsy ho levona. Ianao mihitsy ilay teny tonga nofo Jesosy ô, Enao mihitsy Jesosy ilay teny tonga nofo. Ka misaotra Anao satria tsapako Jesosy ny fifaliana avy Aminao tonga aminay eto amin'izao ora sy fotoana izao satria Ianao ilay Teny tonga nofo no mitoetra ao anatinay. Raiso ny fifalian'ny Tompo Aminao dia tena mifantoka tsara Ianao. Tompo malala ô, Ianao mihitsy Jesosy ilay fifalianay. Ianao Tompo ô ilay hiafaranay. Ianao Tompo ô ilay miandry anay ao an-danitra ao. Andehananay hody Jesosy a, any Aminao rehefa tonga ny fotoana. Tompo malala o, Ianao mihitsy ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana Jesosy. Ianao mihitsy Tompo ilay miandry anay ao an-danitra ao, ao amin'ny trano masinao ao, mba hahafanay hody, hody any an-trano Jesosy, any Aminao. Jesosy Tompo o, misaotra Anao izay. Sasao amin'ny ranao ny tananay, ny tongotray, ny momba anay manontolo, ny. Taovana i Jesosy a. Diovy amin'ny ranao. Aoka ianao handoro ny loharanonkaretina rehetra izay mitatadiforona ao anatin'ny vatana i Jesosy. Aoka ianao handravarava amin'ny ranao soa Jesosy. Handoro izay tsy novolen'ny tananao Jesosy ao anatinay. Satria Andriamanitra masina sy mahery ianao. Andriamanitra tsara indrindra ianao. Tompo ô, efa mby akaiky ny fiavianao, araka ny teny tonga teo koa. Tompo ô, aoreno mafy ny finoanay. Aoreno mafy ny finoanay Jesosy a, hijoro ho Anao. Hijoro Jesosy a, hiandry Anao. Satria Jesosy a, any Aminao no fanirianay hiafaranay. Tompo malala ô, mitondra am-bavaka ny tenanay tsirairay avy izahay. Mitondra am-bavaka ny ankohonanay tsirairay avy izahay. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Satria ny teninao dia tonga teo dia manambara ny amin'ny vavaka. Eny, miampy fifonana Jesosy. Mangataka fifonana aminao. Mifona aminao izay. Amboary izay Jesosy mba tena ho mendrika ho Anao irery ihany. Ianao no mpamela heloka, Ianao no mpanamboatra Jesosy o, ka mifona aminao izay. Mangataka ny famindramponao Tompo malala o, ary misaotra Anao. Satria Tompo o, na mbola tsy nahazo ara izay dia efa misaotra Anao sahady. Satria ny teninao dia manambara izany. Hoe ataovy toy ny efa nahazo ianareo. Oh Seigneur, misaotra Anao sady namaly vavaka ho an zanakao tsirairay avy eran-tany n'aiza n'aiza misy ny zanakao, izay mivavaka Aminao, izay mitady Anao, Ianao no mamaly anay, Ianao no mamaly anay, Ianao no mamaly vavaka ho anay. Mifona izay ho an'ny ankohonana isam-batan'olona. Mamindrà fo Ianao amin'izy ireo tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy. Amboary zanakao tsirairay avy koa anatin'ny YouTube Jesosy ô. Ary zanakao tsirairay avy eran-tany koa Jesosy a. Amboary Jesosy. Ok Ianao hanamboatra ny tsirairay avy. Ok Ianao hampianatra ny tsirairay avy. Tompo ô, ampalalao izay sitrakao izay. Mangataka aminao izay Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Ok Ianao hameno ny asan'ny tananao satria Ianao ihany ilay Ray be fitia. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ilay Fanahy Masina iray hameno anay mitafotafo. Fenoy mitafotafo izahay. Ok ilay afonao hameno anay. Ok ilay afonao hanamboatra anay. Ok ilay afonao hanadio anay Fanahy Masina. Satria Ianao ilay Ray be fitia ary tsy misy toa Anao. Ianao ilay afo mandevona ny aretina rehetra. Ianao ilay afo mandoro ny ratsy rehetra. Ianao ilay afo mandoro ny fahavalo rehetra. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Amboary izay Fanahy Masina. Fenoy Anao ny tokantranonay tsirairay avy. Fenoy Anao ny tenanay tsirairay avy. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina iray. Fenoy Anao ny momba anay tsirairay avy. Fenoy Anao ny tokantranonay tsirairay avy. Fenoy Anao ny toerana misy anay tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao amin'izao ora sy fotoana izao. N'aiza n'aiza no misy ny zanakao amin'izao ora sy fotoana izao, ka Anao hameno ny afonao amin'ny zanakao tsirairay avy. Mila Anao izay Fanainy iray. Mila Anao izay Fanainy iray hameno anay. Ok Ianao hitantana ny dianay. Ok Ianao hitantana ny dianay Fanahy Masina. Azavao foana ny lalanay. Azavao foana ny tongotray. Mila Anao izay. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny teny teto. Misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao. Misaotra Anao ny amin'ny fifaliana izay natolotra ho anay. Ary misaotra Anao koa ny amin'ny nanamboaranao ny fonay. Eny, satria Ianao no miaro ny fonay. Arovy ny fonay zanakao tsirairay avy. Arovy ny fonay Tompo ary koa ny hevitra anay araka ny teny tonga teo. Ianao no miaro, Ianao no mandamina ny fonay sy ny hevitra anay. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Ray malala ny amin'ny fitiavan-dehibe. Misaotra Anao ny amin'ny famindram-po. Misaotra Anao ny amin'ny andro anio. Misaotra Anao ny amin'izay rehetra nataonao taminay. Satria Andriamanitra tsy takatra heverina Ianao. Andriamanitra be fitiavana Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Andriamanitra mahagaga Ianao. Andriamanitra tsy mba miova Ianao araka ny hira teo. Ka misaotra Anao izay Ray. Misaotra Anao izay Ray malala, manana Ray izay manana Anao. Sambatra ny fo amam-panahinay manana Anao. Feno fifaliana izay manana Anao. Sambatra izay zanakao satria Ianao no nahary anay. Ianao no nikarakara anay. Ianao no natoy izao anay. Ka misaotra Anao Ray malala. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Amboary foana izay. Arovy eo ambanin'ny tana-maherinao. Aoka ny anjelinao hitomby manodidina anay. Aoka ny anjelinao hiaro anay, satria Ianao dia Andriamanitra velona sy mahery. Ianao dia Andriamanitra tsara indrindra, ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Aoka Ianao hiaro anay foana, n'aiza n'aiza no misy anay zanakao. Arovy ny ankohonanay tsirairay avy. Arovy ny zanakao tsirairay avy eran-tany i Jesosy ô, na mivoaka na miditra ny tranony tsirairay avy. Tompo aoka Ianao handefa ny anjelinao, anjelinao analikisa, hiaro ny zanakao tsirairay avy. Hiaro anay i Jesosy a, satria Ianao Jesosy a no Andriamanitray. Ianao no miaro anay n'aiza n'aiza no misy anay. Ianao no miaro anay n'aiza n'aiza no misy anay, satria Andriamanitra velona sy mahery no Tomponay, ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Anao izay Yeshua Mashiach. Mankasitraka Anao, satria Ianao dia teo aminay foana, ary eo aminay foana Ianao. Eo aminay foana Ianao Ray malala ô, ary tsy mamela anay irery Ianao. Tsy mamela anay irery Ianao, ary mahatsiaro fifaliana izay, mahatsiaro fahasambarana izay ao Aminao, satria Andriamanitra velona sy mahery no Tomponay. Andriamanitra tsara indrindra no Tomponay. Ianao ilay Adonai, Ianao ilay Alpha sy Omega, ilay fiandohana ary fiafaran'izao rehetra izao. Fiandohana ary fiafarana izao rehetra izao, ka misandrata Adonai, misandrata El Sadai, satria mendrika Ianao, mendrika Ianao, mendrika Ianao, ka misaotra Anao izay, misaotra Anao satria Ianao no Andriamanitra itokana, ary tsy misy toa Anao, tsy misy toa Anao, ka misaotra Anao izay, misaotra ny amin'izao fotoam-bavaka anio izao. Apetraka eo aminay, apetraka eo am-pelatananao ny alina mangina. Ok ianao hiaro, hiaro zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy anay zanakao, ka misaotra Ray o, mankasitraka Ray o, ny voninahitra ho anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Aoka ny Fanahy Masinao no hiaro anay. Aoka Ianao no hiaro anay ka misaotra Ray. Misaotra Ray a. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany hivavaka izany. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio a. Dia mahereza daholo tompoko a. Dia raha mbola hivavaka ianao dia mbola afaka manohy mivavaka dia ny Tompo anie hikarakara anao sy ny ankohonanao raha misy ankohonana ianao. Aleloia. Dia amin'ny atalata indray tsika tompoko mihaona eto raha sitrapon'i Jesosy Tompo a. Dia mahereza daholo a. Dia shalom daholo ô. Amen. Veloma tompoko.